Gasy Rakoto. Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Gasy Rakoto. Tsy vaka taranaka. Nosoratan-dRakemba. Nirina. Sinèse. Olaravaka. Nofy. Ary vony. Ilay nazoto. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Miarify. Tsy faka taranaka. Dia tsy namelan'lah mihitsy ve lesy Ratiana raha tsy zakan'lah le zanak'olona ko? Raha ny fahitako azy anefa dia tsy mahazoto hiresaka amin'lah akory izy ko. Mbola tsy mahalala an-dRatiana ihany ve elah e? Zay elah zay a! Ze tiako bainina tsy maintsy manaiky a! Hafa elah miandry mana milatsaka avy any an-danitra lava izao. Hum! Io lty ny saina sy ny vava miasa fa tsy eritreritra. Na tonga an'lah taiza amin'ny fikasana lava tsisy fanapahan-kevitra. Ka tena gaga an'lah mihitsy aloha Ratiana. Efa nitsoriko tamin'lah fa potika tamin'iny sipa iny aho nefa dia ny an'lah no tonga aloha ko. Hono aho lty e! Dia nataon'lah ahoana indray aloha izany izao Saholy ka? Saholy. Hum! Iny sipa iny moa tsy efa nahazo avara-patrana tao amin'ny rabaofin'ny lisany tao? Sa ity vaovao ity no atao anjorom-bala indray an? Sipa manam-pitsika iny foana. Tsa! Atao ahoana koa ny faka vady entana efa tonta be ohatran'ireny e? Fa ahoana ry ty e? Misy ny akanjo fitena dia misy ny fitondra. Azon'lah tsara izany e? Ny vehivavy faka vady le ty tsy atao kilalao ah! Fa tena ho alain'lah vady mihitsy ange izany Ranja raha azoko tsara izany resak'ialahy izany e! Odry! Aminazy mihitsy! Fa zao an! Hiketrika kely aho zao dia hanomana fety tsika atsy ho atsy. Elah mihitsy mantsy no ataoko vavolombelona. Fa hono aloha ity Ratiana? Fa angaha le ty tsy zanak'ialahy foana moa no nampitsiky ikala Saoly hatramin'izay no ahataon'lah an'izany izy a! Angaha tsy tenerana an'lisany no nanaovana an'izany ka? An? Fa malahelo angaha elah e? Hum? Alaivo an'lah raha malahelo elah fa tsara tso-drano. Sady iny surf a! Tsy mila kôtian'lah fa vao sarahako iny dia mitady hisarangotina. Aa! Tsisy idirako aloha izay resak'i lisany any fa mahagaga ahy fotsiny izany hevitr'ialahy izany hoe aharina amin'izay f'efa nahita vehivavy faka vady ialahy ko. Ka zay ny marina ko. Dia hono aloha e! Iza izany no heverin'lah haka vady azy intsony izao ka? An? Oh! Tsy problème-ko izany. Hum! Ialahy ity lesy. Tokony nandinika izy vao nijabaka tamiko. Za ange lty tsy nampanantena haka vady azy mihitsy e. Dia inona ary izao no hitan'lah fa mety maha samy hafa azy roa vavy ankoatra ny hoe vaovao rantsaka? Ny halavana, ny bika, ny fihodirana mitovy ihany. Ranja anie lty sady zanaka deba no manja kely e! Sady zay indray sipa manam-pahaizana no sady. Ok aloha tapahako ny tenin'lah e. Fa ahoana e? An? Efa hitako f'efa tapaka ny hevitr'ialahy dia tsy nidirako iny. Et alors? Hum, fa inona izany izao no lazain'lah amin'i Saoly momba an'izany fanapahan-kevitr'ialahy izany ka? Hein? Tsy tain ialahy f'efa milamina ny sera e! Za nge raha Stéphane lany nanoratra film raha manao fifaninanana e! Tena moramora amin'lah mihitsy izy izany e! Raha izaho angamba no tratran'izao mety na tsy mahita tory aho na tena tsy mahinan-kanina mihitsy lty e! Zany an? Hum. Jeren'lah fa tsy mikoropaka izany iny. Raha tsy alain'lah iny dia ataoko doublure. Henon'lah tsara izany e! Ary aza miasa saina loatra amin'izany koa fa zany ihany no mampahihy velona an'lah ohatran'io. Iferetan'aina daholo ity rehetra rehetra ity. Olo ty raha tiana. Ahoana e? Sao dia mba tsy rariny lesy zany a! Marina e! Tena tsy mety ange lty zany ataon'lah zany raha tiana e! Ka ze tsy andramana lty no tsy mety a! Rehefa ao anatiny ao ve tsy hitako daholo ze andaminana azy? Fa firin'ireny lehilahy mampirafy ireny koa nefa no dia atao hatra alohan'ny ady eo e! Hum! Ilaozako elah f'iny tam iny ny doublure an'lah ka! Dia mahaiza mandamina nareo lah fa tsy vitako aloha ny hahita azy hitomany eo e! Calme lah! Raha tiana ny eo aty e! Eny lesy e! Bonjour chérie. Manja kely ndry izany androany a. Avy nanao volo? Hum? Fa maninona koa Stéphane iny no ohatran'ny mandosindositra ahy zany e? Tsy valian'ny malalako akory moa ny arabako ko. Fa nga ndry tezitra amiko? Hum, bonjour ary e. Gaga ihany aho mantsy hoe hatramin'izay resaka tsisy fiafarana niarahana amin'i Stéphane. Izao izy dia mahita an'izay mandositra ahy zany. Ie, avy nanao volo mihitsy aho ka. Vakivaky be ny loham-boloko dia nanapahako kely. Ary marina ihany izany ny vinavinako. Ka hitanao ny nampandeha an'i Lery e. Ohatran'ny misy blème dia matahotra anao Lery. Tsy azoko. Tena hoe za mihitsy ve no atahorany? Henoy ange fa ho tantaraiko an-dry e. Tsy lasa kosa izany e! Maninona akia? Raha izaho no bevohoka dia asainao esorina foana fa hoe mbola tsy fotoana izao. Izao nefa ianao milaza fa tafajabaka tamin'i Ranja. Dia hoe nahabevohoka azy. Dia lasa hoe tsy maintsy atao ny raharaha? Efa tonga angaha ny fotoana? Tsy aleo atao amin'izay koa izany ny antsika? Ka hitan-dry ny ray aman-dreniny hoa tsy manaiky dia mety higadra raha miakatra eo ny raharaha. Olona mahitahita be ange ny dadan'i Ranja e! Shh! Efa vavy antitra be iny koa ve dia hampigadra ahoana e? Iny koa ve dia mbola tsy ampy taona? Sa naolana ao izy sa hoe olona very saina? Aa tsy hoe resaka tsy ampy taona ny olana. Tsy maintsy ahitany hirika hanagadrana ahy izy raha vao manao diso famindra eo aho. Ny volan'ireny ange retsy ry malalako ka mifanisa amin'ny volon-dohako e! Sh! Dia ahoana izany e? Tena ifonako akia. Tena ifonako ny hadisoako. Tsy nitia afa-tsy ndry irery aho. Ndry irery no tena tiako. Ataoko fakana vola fotsiny iny. Rehefa milamina tsara ny malalako an, dia tafintsika roa. Tsika sy ndry indray dia tsy misaraka zany fa rehefa tsy mataty izy dia miala. Ah! Ok ary. Dia hifampitady samy vehivavy eto izany izay. Izay iray tompony eto androany. Calme fotsiny akia. Atao am-parsi ny antsika roa. Lasa tsy afaka maka vola ho an-dry indray aho raha vaky teny izao ny amintsika. Raha sendra tafahaona tamiko isika dia atao hoe cousine an'i Stéphane ndry. Shh! Izany koa ve dia mba mety e? Dry. Eh tena mety izany fa ndry ihany ny erany e! Na ndry mahita hevitra hafa dia arosoy. Na ndry manaiky fandaminana dia mety daholo ny sera rehetra. Tafy ndry. Tsy migadra raha tiana. Samy faly daholo ny pokona rehetra. Hum! Za moa mba ho aiza e? Tena tia anao aho mantsy dia araraotinao foana a! Andray kosa e! Asa raha mba hisy farany ihany ity fampiafianao ahy ity indray androany. Hitan'i Saholy e! Mandalo sedra kely akia ny fitiavantsika. Iarahantsika roa mitolona ity ady ity, dia avy eo isika roa miaraka mandresy. Matokia ihany ry fa sera tsara lamina no avintsika roa. Shh! Dia ho hitantsika eo ary izany ko. Izay mihitsy no tena tsy hafozako an-dry chérie a. Hum. Hein, fa andao aloha hovidiana ilay robe notsiriritin-dry tamin'ny volana ambony iny e. Izao dada vao mba misy vola kely. Dia aleo koa ny hofan-trano-dry amin'ny volana ambony. Wow, tena marina ve izany? Tiako ange ndry e. Izany no porofo ka. Asa ndry na mbola hisalasala amin'ny fitiavako ihany. Fa taiza izao ialahy no nahita vola sahady? Noteneniko izy hoe very ny phone-ko izany dia izany no patiny. Avahany samy mbola ho tateriko any reto a! Oay! Toa tena vola be mihitsy izy izany ry Tiana! Za ange tsy mandainga amin-dry izany e! Dia ahoana izany raha tsy mitondra phone vaovao eo elah? Ze mahasambatra amin'ny malalako aloha ny voalohany fa ny tohiny a hitako eo foana ny hanaovana azy. Ko raha tsy izany dondrona ko! Za koa ve dia hanaiky atao doublure eo na koa hoe hiala moramora eo? Tsy lasa izany ka! Alaiko aloha izay rano mitondraka, fa ny tetika koa ny anah tsy maintsy ataoko ihany. Efa mazava izany fa tsy haka vady akory io tiany io fa za fotsiny no arirarirany eto. Eh, saika adinoko akia. Ny inona letsy? Zao an. Aza mandalondalo any an-trano any aloha ndry ato ato fa sao dia mifanena eo nareo ka hanahirana. Hay! Dia teneno ary izany mamanareo fa tsy afaka hanasa ny lambany aho rapitso e! Dry, fa nga ianao nafarany ho any? Ie, fa tsy olana izany ka! Efa nahazo vinanto vaovao izy dia aleo izy izany no hanasa ny lambany. Humm, mandehana aloha any rahampitso dia alamino andro hafa fa sao dia hafahafa eo aminy raha ohatra ka tonga dia tsy hita eo ianao. Efa vitan-dry sady angaha resy ny sasa lamba tao? Eny ry mama, fa mbola misy adino angaha? Mba mailaka koa retsy ndry izany ka. Izany hoe ity akanjo bahako ity no saika mbola alefako. Eto aty fisako fa tsy maninona e. Ny lamba mama koa ange tsy dia maloto dia mora sasana e. Aleo fotsiny losoloiko ilay rano fa fotsifotsy be ity dia sao dia tasy eo. Eh, misaotra ndry ah retsy fa tena zanaka tokoa ki ndry ah. Raha i Tiana no andrasana hanampy ahy ee. Dia hitoby hahatratra iray gony angamba ny lamba maloto ao. Za tsy salama ange ny tena olako fa tokony ho vitako ihany reo e. Eshi! Ka zany nge ry mama no maha samy hafa ny zanaka vavy sy lahy e! Ny lahy dia milaza ho tena tia anao na dia hoe tsy mahafantatra ny tena antsipiriany fitiavana akory ary. Zany tokoa angamba retsy e! Eny ary e! Vitaiko aloha ity dia mba hiresaka kely amin'i mama raha tsy hivoaka etsy eny mama. Haingana ary ndry fa za io nge mbola saika haka vola kely e! Sa tsy dia maika ny hilandry ahy? Aa, tsy dia maika aho ka. Aleo rehefa avy any mama fa vitaiko ireto lamban'i mama ireto aloha dia miresaka milamina isika mianaka. Hay, andeha vetivety ary aho aloha e! Ary sao dia misy zavatra entina ao ndry aloha any e? Goûter na zavatra hafa ohatra? Aa, ok re izao ry mama fa aza misahirana. Za io mantsy izao ohatry ny tsy dia mahinana n'inon'inona mihitsy tato ho ato. Eny ary e! Avo ny lanitra ka tsy takatro. Ny toe-jazika lasa olo io manko toa tsy mahinan-kanina izany. Eh! Zay aho izany vao azo zafikely. Mino marimarina aho fa zay koa ilay resaka nolazainy hoe ho tenenina amiko. Mba ireny ahay ny fakan-taranaka sady tia rafozana. Maninona tsara ve ry Saholy e? Dia izany no lazaiko anao izany ry mama a! Tsy hitako intsony izay atao, tena kivy aho. Nefa dia izany ny zava-misy. Ny tena olako dia ity izany fandany zara taminy nandritry ny firy taona be izao. Andraikako. Asa raha mba misy hoe zavatra azo atoron'ny mama anah ihany ataoko sa hoe ahoana? Le ikalakely zanak'i Rapanarivo moa izany lazain-dry amiko izany? Ie. Iza moa ity le anarany teo? I Ranja? Iny mihitsy ry mama, le zanak'i zareo vavy tokana e! Fa inona koa ary no nampijabaka an'le milalozy iny tany amin'ireny olona tsy faka taranaka ireny e? Maty ary re razako ô! Ka hoe niaraka nanao course moto hono dia samy mamomamo dia raikitra tany e! Any dray! Noheverin'i Tiana hoe izay dia vita tsisy tohiny intsony ilay resaka. Kanjo nilaza ho bevoka hono Ranja nony nifanena zareo roa taty aoriana. Hum! Dia ahoana no ahazahoana antoka fa an'i Tiana tokoa ny zaza ao an-kibony? Zaza maditra be iny. Sady ezany izy sipa milingilingy manao course moto. Zany ve no renin-janaka? Nja. Na i Tiana koa aza ange nanao an'izany e! Fa tsy sahy manao izay mampatezitra an'i Ranja hono izy sao dia hogadrain'ny dadany eo. Tsy misy tsy voavidin'ny volan'izy mianakavy hono mantsy eto an-tanàna. Mety ho vitany mihitsy ary nge hono ny hamorona hoe na olan'i Tiana izy na hoe zavatra hafa e! Zany mihitsy. Tch! Olona mpanararaotra fahefana sy mpividy ny majinika ry Rampanarivo reo. Sady zay indray olona hafahafa misy aretina izany ange izy mianakavy reo e! Dray re ry kiako ô! Loza inona tokoa ity nolazain-dry teo? Tena tsy hitako intsony izay atao ry mama a! Tsy afaka miala intsony nge hono Tiana fa tratra farany dia voatery manaiky e! Iny nge no nahatonga anao hoe efa tokony haroso ny raharahanareo e! Zao ka misy misosoka indray! Rehefa manomana raharaha ohatr'izao dia nataon'ny Ntaolo fady mihitsy izany hoe manemotra daty na nisy inona na nisy inona fa manjary misy misosoka. Fa tsy mama ihany nga moa no niteny taminay sy Tiana fa tsy mbola tokony hiteraka izay fa mbola tanora fanahy loatra? Sanatria! Tsy niteny an'izany taminy mihitsy aho. Lazainy fa manao fanabeazana aizana hono ry fa mbola manangona vola aloha vao hiteraka sy hiroso amin'ny tokantrano. Izany no lazainy ahy. Ah! Mazava izany. Ahoana retsy? Tsy te hiteraka amiko Tiana izany fa te hiteraka amin'i Ranja. Ah, tsy manaiky an'izany kosa aho a! Sao mba iangaviako amin'i Mama e! Aza miteny amin'i Tiana hoe efa niresaka tsika fa tsy tiako. Raha tian-dry hilamina ity resaka ity dia mila ny fanampian-dry aho. Tsy hanaiky ny hanaovana ny zanako ambany fatoran'ny mpanao didy jadona izany mihitsy aho. Ka rehefa tonga aty ny vinanton'i mama vaovao dia tsy afaka haka aty intsony ako. Nja. Mety ho izy indray izany nanasa ny lamban'i mama sy mampandro anao ato. Nja. Za miadaladala eo ndry. Tranoko no ato. Za no mahalala an'izay ampidiriko ato. Raha tsy hoe ndry nga malailay fonosana dia tsy teo aty intsony. Fa raha za dia tsy mahalala afa-tsy ndry aho. Ataoko mahita vehivavy izany raha mitonantonana miditra eo an. Humm. Mitony ihany aloha mama fa sao dia hiady amin'ny tiany eo indray e. Mandry aloha ny amin'iny. Ary hono ary retsy. Ahoana ry mama? Fa oviana moa izy niresaka an'izany tamin-dry ka? Omaly ka. Humm. Humm. Dia niandry azy tamin'ny fotoananay aho androany dia tsy tonga izy. Dia io zanaka aty amin'i mama io. Efa saika tsy navelany naka aty koa ary aho fa noteneniko izy hoe nafaran'i mama hanasa lamba. Mahagaga ahy mantsy fa tsy niteny an'izany tamiko mihitsy Tiana a! Izany ve? Ka mety hoe mbola tsy tiany ho tenenina ko. Marina tokoa aloha ny an'i mama fa raha zavatra nampasasaina azy tokoa ve dia ho vatran'ny nafenina tamin'i mama? Sao dia mba laingany ary izany dia za fotsiny no hivarotany iny saka be loha eto. Otry. Toa lasa saina be hoa Saholy izany e! Aa ka mahagaga tokoa raha hoe mbola tsy noteneniny tamin'i mama ilay iziko. Aa izay vao tsaroako. Ny inona ry mama? Efa natory aho no tonga izy omaly hariva. Oay, misy olona izany. Ino ary retsy? Aleo aho hivoaka avy any ambadika sao dia sao dia tiany izany. Izay fa velomy mama. Velomy ndry. Loza kosa. Zalaka le fiainana. Mpalahelo ahy le kiala ratsy iny. Milay e. Dry? Fa toa mamy ty ianao ry Tiana. Fa misy inona? Tsy va amin'izany ary ry mama fa sambatra, sambatra. Jereo nge ty ianao fa mila tsy hahazaka tena intsony mihitsy e. Aiza, aiza. Dia izao no atao hoe sambatra ahoana? Avy nanao arrosage zay Stéphane fa poka double le affaire. Hazavao aloha fa tsy azoko. Tairo aloha avelao ny bandy hatory de radem tsy azo toa miresaka be. Mety e? Ary angaha tsy sakafo ty ianao e? Ah efa plein reservoir a, efa plein. Ohatran'ny trop plein ary a. Tady hisy hivoaka. Ah, ndana aloha mandeha matory ihany ka. Zay bye bye e. Lozinina re ty e. Humm. Tena manana olana marina izy zanako iny ka. Hitako taiza izay izy hoe mamo ohatr'izao mody. Na ny toaka aza tena nataony fady tato aminay mihitsy. Dia vao mainka mampitombo ny fankahalako an'ilay Ranja izao. Azon-doza mihitsy ny zanako tafiditra taminy. Eh, Stéphane! Ah, Saholy marina, inona ny vaovao? Aza mody fanina eo fa any aminao ange izao no tena misy vaovao e! Aiza Tiana? Hum, tsy fantatro ka. Efa ho herinandro nge izao izay sy lery iny tsy nihaona e! Fa angaha nareo tsy miresaka e, an? Miresaka amin'ny telefaonina izy ka. Mandefa sms fa tsy hitako mivantana mihitsy. Hay ve? Tsy azoko koa izany. Dia maninona raha nantsoina dia anontaniana any mivantana hoe aiza no misy azy ka, an? Ka tsy mahazo miantso azy hono aho e! Izy ihany no miantso ahy. Dia miandry izany ka. Hum, fa oviana izy no niantso an'i Saoly farany ka? Tamin'ny maraina. Nandefa MVola izy dia nilaza fa ho avy aty amiko nefa hatramin'izao tsy hita. Ka ndry izany efa nahazo volako. Mandehana miantsena dia aza miasa saina any aminy e! Aa fa inona mihitsy no tena marina e? Tsy azoko. Fa angaha nareo tsy efa niresaka ry Saoly a? Efa niresaka izay fa tsy te haheno feo an-dakolosy tokana aho. Ee ka ny lakolosinay rolahy mitovy ihany e! Ze lazain'i lery ihany no ty. Aleo ndry mitady lakolosy hafa henoina e! Lasa mitovy amin'ny mihaino tokana ihany ndry raha mihaino ako. Humm. Mba olona manana anabavy koa ange ianao ry Stéphane e! Dia miray loha amin'ny ratsy ohatr'izany izany ianao? Eny e, manana anabavy tokoa saingy ny ahy ny anabaviko nanariko tsara tsy hisary gaigy amin'ny olona ohatran'ny tinako. Raha manaiky ny anatro izy dia avotra, fa raha mandà kosa izy dia azy ny azoko. Fa raha ny hevitrao ary izany dia inona no tokony hataoko e? Hisaraka amin'i Tiana? Mazava ho azy fa angaha indrery ny lehilahy ry Saholy no mahavoatery anao ho atao lafika lava ohatr'izao a? Ary tsy taona firy laniko mifandanizara taminy dia ahoana fotsiny? Ataovy ohatry ny lesona tsy maintsy nolalovana hianarana sy hiatrehana ny hoavy tsaratsara koa ireny e! Ianao mbola tanora tsara tsy atahorana ho diso anjara velively. Sa mbola manana firy taona atolotra ho lalaoviny ihany ity anao ity ka an? Ilay hoe mbola tanora aloha tsy diso e! Izany ko! Fa ilay hisaraka amin'i Tiana mihitsy no tena zava-tsarotra. Sady mino koa aho fa izaho ihany no tena tiany fa taitaitra fotsiny izy miaraka amin'iny Ranja mpangala-badin'olona iny. Tsy zaza niriny akory nefa dia terena fotsiny Tiana hanambady azy. Hay lazain'i lery fa bevoka zany Ranja dia voatery hanambady azy? Hum, mazava. Saika sempotra ihany aho aloha niresaka tamin'i Saholy e. Tsy hitako izay ho lazaina. Hum. Sady nareo lehilahy koa mitovy daholo raha zany. Fa tairana amin'ny zavatra tsy voadinika dia mampijabaka. I Tiana izany fa tsy Stefana velively e. Ny lehilahinao no ahitanao lesoka fa tsy ny lehilahy rehetra rehetra. Ny fisainana ange samy manana ny azy dia tsy azo baingoina ho iray avokoa rehefa lehilahy e. Aa, veloma ianao ga. Mba nantenaiko azahoana vaovao matotra nefa lany andro teto fotsiny aho. Iray volana omaly sahady ny raharahan'i Tiana sy Ranja. Mba tena tsy nivadika tamin'ny teniny kosa aloha Tiana e. Very aho raha nanaraka ny hevitr'i Stéphane hoe misaraha misaraha. Izao aho nahazo fanaka complet. Fenofeno ery ny tranokeliko. Ny scooter an'i Tiana novainy nosoratana amin'ny anarako. Ny vola koa tsy tapaka fa na ny maman'i Tiana na i Tiana dia samy mandefa vola tsy tapaka ho ahy daholo. Ndry! Ary mba iza koa ary izany vahiny mandondona amin'ny andro hariva aty amiko izany? Oay ry Saholy a! Ho avy ô! Fa mba nisy inona koa no tonga hariva aty ilay i Tiana? Atra, ary toa ela be ndry vao mamoha varavarana e! Ka za tsinona efa natoriko. Sady? Hum. Fa nga marary? Aa, tsy marary aho ka. Fa efa vita ny raharahako dia matory aho. Hiandry an'iza koa nefa? Fa misy inona no toa tonga hariva be aty elah? Hum. Fa za angaha tsy mahazo mamangy ny malalako raha tsy maka rendez-vous? Hum. Aa, tsy izany kosa e! Ako ny manontany. Sorisorena indray izy izany. Aleo aloha avadika haingana ny resaka. Efa avy nisakafo nga ialahy io? Mbola misy ingahy ao? Ie, misy ao fa saika hofanaiko maraina. Ka aloha ary dia hohanintsika miaraka amin'ireto revy nentiko ireto e. Tena niady tany angamba io matoa tonga aty amin'ny andro hariva be. Hum, tsara vintana. Dia misimisy ny adinareo mba hisy hanafana ny fandrinako. Avy tany amin'i mama fa tsy salama izy dia saika hatory tany aho. Oay, fa marary inona i mama? Ary toa laozana ho aty nefa izy marary? Ka efa ao ny rahavaviny e! Fa niteny tamin'i Ranja aho hoe hatory any amin'i mama nefa efa misy olona ao dia tsy nijanona tany a! Hay! Fa angaha Ranja tsy mba nitsidika tany? Rafozany ve no marary dia. Ny fahatahorany an'i mama aza efa mila tapitra ny aiko, nareo koa tsy azoko mihitsy. Ratsy tarehy kely angamba ny reniko dia heveriny hamosavy azy. Mahita elana foana izy raha hoe ho any amin'i mama izany. Asa mihitsy hoe maninona. Raha misy dia folo aleha dia ny iray ihany no ankanesany any aminy. Amin'izay hono tsy mihaona firy dia tsy miady. Hum! Fa mahagaga koa izany toe-tsaina izany. Raha misy olona tsotra sy be fandeferana ve hisy ohatran'i mama aiza? Inona moa ny ady atahorany tokony ho hisy amin'izy mianaka eo raha tsy hoe izy no nanangana ady voalohany? Dia asa re! Jereo izao izay sy mama mifanerasera matetika tsy mba misy adiady izany. Hita hoa Kiko. Fa marary inona aloha mama e? Tsy novalianao ange ny fanontaniako teo e! Mahazo mitsidika azy ve izany za sa. Eh sis! Tsy manam-bola izy dia mody marary e! Te hanafatra ahy ho any izy dia izay le mot de passe-nay. Mandefa message izy hoe marary aho rehefa tiany ho any angatahany vola. Ha! Dia ahoana izany ilay rahavaviny ao? Ka nifanena tamin'i Rantsa teny an-tsena hono nenitoa dia nataony hoe marary mama. Dia tsy naharitra fa tonga hitsidika. Tsy nahalala izany mot de passe izany indray aho izany. Dia mody marary izy ao. Sao dia silaka be eo ny tetika. Olona be resaka be io moa ve tsy ho vaky eo ny fika e! Mangaringarika ery izy nataoko hoe mangatsiatsiahy fa rahampitso izay mivady hitsidika anao eo. Humm, milamina ny saiko rehefa tsy marary mama ka. Ary avelao any izany fa avia aty akaikiko aty ny malalako mba hiondanako e. Chérie ô! Ahoana akia? Positif ty. Atray! Tena marina ve? Marina e! Ah! Avo ny lanitra ka tsy takatro marina. Andao any amin'i papa sy maman rahampitso aho hilaza aminy ny vaovao. Hitako eto sahady ny hafaliany maheno an'izany. Aleo aloha lesy ilay bebe kokoa ny kiboko vao tenenina amin'ny olona ka. Zay indray ndry. Eny e, tsy tenenina amin'ny olona hafa zany fa mama ihany. Izy ange akia tena te hanana zafikely mihitsy e. Efa natahotra mantsy aho hoe tsy mbola mipetraka ihany, nefa izaho nilaza tamin'i Saholy sy mama hoe bevoka no nahatonga ahy voatery nanao raharaha taminy. Hay! Raha izany dia aleo amin'ny lahady ary tsika mankany e! Inona? Vao alatsinainy androany dia ho vitako ve ny hitana an'izany secret be izany ry Malala a! Hatramin'ny lahady anie izany e! Fa maninona no atao ela be? Humm, eny ary e! Dia rahoviana ary hozy izy elah ka? Ohatra hoe alarobia farafahatarany. Hay, tsy maninona. Larobia izany tsika mankany. Fa saika adinoko tokoa lesy Tiana a! Dia ahoana akia? Nanafatry papa hoe mba jereo hono fa lazain'i Radany sôfera iny fa simba sahady indray hono ilay embrayage-n'ilay 305 tsika nefa vao tamin'ny herinandro izy no naka vola nanaovana an'ilay frein. Ka za angaha akia mécanicien a! Zavatra samy hafa izany. Fa inona hono no jereko amin'izany? Eeh! Arahana maso fotsiny fa sao dia fikafikan-dRadama izany hoe misy simba isan-kerinandro izany ny fiarako. Izy mantsy tsy haharaka an'ireo rehetrarehetra ireo amin'ny antsipiriany. Hay ve? Dia niakatra grade ho détective indray aho izany. Monsieur James Bond. Ha! Tiana koa. Manana an'iza ankoatra an'i Lahy ary izy mba hananany fitokisana sy hanampy azy amin'ny fanaraha-maso an'ireo mpiasa be dia be an'ireo. Fa kamo angaha aloha i Lahy e! Itadiavako olona hafa mantsy. Tsy hoe kamo akia za ry Malala fa mba te hampiresaka amin'ny vadiko fotsiny aho. Efa tsy andriko ry ny hahita an'io kibon-dry efa mibotsina be ohatran'ny ballon io. Andray. Dia avy eo mivoto be koa ny orona sy ny molotra. Iny ialahy koa izany e! Izany ve no mba tian'lah ho hita? Ny ahy izao a, ny hahita hoe mitovy amin'iza ny zanatsika na ho lahy sa ho vavy no mahamaika ahy. Ny ahy aloha lahy kely no tiako voalohany raha mety e! Ary ny an-dry? Mety daholo ka! Rehefa salama sy tomaty dia mety amiko foana. Fa firy eo marina hoa ny zaza neritreretin-dry ho zanatsika e? Hein? Miankina amin'ny fari-piainantsika ihany io fa tsy ataoko tokana kosa aloha a! Tsy atao tokana ohatran'ahy. Ny ahy izao a, tiako raha dimy na enina any mihitsy ny isan'ny zanako. Saingy isika sy elah samy tsy miasa dia ohatran'ny mbola ankamatatra ny amin'izany. Fa angaha koa moa isika dia ohatran'izao foana e? Ny olana koa ange raha miasa eo aho dia iza indray ny hanampy an'i Papa amin'ny fanaraha-maso an'ireo fiara bedabe sy mpiasa bedabe ireo e? Zay aloha dia marina e! Marina mihitsy izany ka! Izy telo mirahalahy koa tsy hijanona ao aminay ilo izany, vao manambady ireo dia lasa daholo. Zaza natsangan'izy mivady tokoa moa izany izy telo mirahalahy ireny e? Aa, Fito zanaky ny rahalahin'i Papa dia izy roalahy zanaky ny anadahin'i Maman. Hay! Ka anadahinao ihany izany fa kibo tsy omby fotsiny. Marina izany fa rehefa misy ny ilàn'ny ray sy reniny azy ange dia izaho irery ihany no tavela farany eo e! Eh, fa hono hoa aky? Ahoana lesy? Angaha tsy ampy ny vola omen'izy mivady antsika isam-bolana ka? Atao misimisy ihany raha ny fahitako azy sa. Ampy fa raha miampy zazakely ange dia mety tsy haharaka intsony e! Betsaka ange lesy ny filan'izany zaza vao teraka izany fa tsy araka ny maha kely azy akory e! Aza manany ampitso chérie a! Sûr aho fa raha vao misy zafikely eo ry zareo a! Dia hiampy koa ny volantsika. Atao inona koa ary vola raha tsy ho anao soin ny zanany sy ze mety ho taranany e! Nataoko fa mba hilaza inona koa ty ianao efa seriny dia seriny ery. Hay ve ka vaovao efa tranainy e. Ary toa tsy mahafaly an'i mama ny vaovao? Efa tsy nankasitrahako hatrany am-boalohany ny raharaha sy ny aminareo. Mama a! Lazaina fa tsy maintsy atao ny raharaha fa mety higadra e! Lazaina fa zao sy zao sy zao e! Nefa dia mipoitra eny ihany ny marina aty aoriana. I Saoly no azonao hivarotana saka be loha fa tsy za mihitsy an! Ka lazaiko fa tsy mahafaly an'i mama koa ary ny vola ateriko aty isan-kerinandro dia hisaraka aminy aho e! Ny vola ry laikely ity misy foana na teo Ranja na tsy teo a! Fa ny zafikely avy amin'olona mpanao tsindry azo lena ohatran'ny Ingarampanarivo mihitsy no tsy lanilanin'ny vavoniko! Olona tsy vanon-kolona ireny sady tsy faka taranaka. Fa mpanao tsindry azo lena ahoana e? Ee, tanora fanahy loatra ianao dia tsy mahita ny zava-misy ataon'iny rafozanao iny. Sady izay indray ilay zanany dia nanahaka azy mihitsy ny fisainany. Ndry! Fa nanahaka azy ahoana koa Ranja? Raha mba olona manam-panahy ity Ranjanao ity, raha vao nahalala izy fa nisy an'i Saoly, dia tsy tokony ho nisisika na inona antony na inona. Mba natera-behivavy ihany dia mahavita ratsy amim-behivavy. Njy! Fa angaha izy mama mahalala an'i Saoly a! Sady aza miasa saina amin'izany hoa mama fa nenay roa efa nifanarahana. Roa iza ry laikely ty a? Ah, izay Saoly ka! Ah! Nifanaraka tamin'i Saoly ve ianao hoe atao any amin'ny sisiny izy fa i Ranja no vady mariazinao? Voilà! Dia nanaiky mora foana izy tsy nitsindronina zava-mahadomelina na nasiana fandraikirekena ah! Tsy dia hoe ohatran'izay loatra no niresahako azy fa manaiky ho vady masay-ako izy. Hain'i mama tsara izany e! Sady izy koa anie tsy ampijaliako fa mahazo izay rehetra ilainy aty amiko e! Dia tsy tsapanao mihitsy ve ry Tiana fa ny fitiavany anao daholo anie no antony nanekeny an'ity ataonao rehetra ity e! Tsy hahita olona tena tia anao ohatran'i Saholy iny ianao na handeha amin'ny tany hatramin'ny lohanao aza fa dia efa miteny aho izay. Calme mama fa fitiavana daholo koa ny anaovako an'izao rehetra izao. Fitiavako an'i mama Saholy no nanambadiako an'i Ranja. Zao na i mama na Saholy samy mahazo izay ilainareo daholo. Hum! Ny vola betsaka, ny hanina manana ampy. Tsy mampahory anareo mihitsy. Nen'i Ranja indray tsy ny vola no tsy ampy aminy fa tambitamby. Dia omeko bobaka be izy. Que demande le peuple? Samy faly ny be sy ny maro. Dia tamorainao ery anie izy izany ry Tiana e! Ah, io ry mama a! Ny zavatra kasarotina ihany ny sarotra. Hum. Hay! Dia asanao aloha fa raha izaho, izaho dia tsy mba faly amin'izao ataonao izao. Indrindra fa ny azo taranaka avy amin'ny kiala dondrona iny. Ny vola no ilainao dia izay no antony tsy nandroahako azy sy nasahiko nila ady mivantana taminy. Fa raha tsy izany, efa tsy teo intsony iny. Ilaintsika hoe. Ilaintsika sy mama ary Saholy ny volany. Saholy izao aho faly ery ny nanokafako tsena kely hivarotana. Hein. Humm. Dia mampalahelo ahy mihitsy kala Ninika. Maty kany kely amin'izay atsipitsipinao eo dia tsy mahasahy midrikina sady fahananao lalitra lava isan'andro izao. Boritiana, manody ange ity fanaovana tsindry hazo lena aman'olona ity marina e! Hein! Tsy mandà izy fa tsy faly ihany koa. Ah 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 zany kosa aloha dia diso an! Diso ahoana e? Tsy maty kany kely zany izy fa tena mahazo dôzy ara-dalàna sahaza azy tsara raha i Saholy. Na fitiavana izany na vola tsy misy mampihafihafy azy mihitsy. Sambatra noho ny taloha ary izy izao. Mifampiresaha ange nareo mianaka e! Izy ary any ohatran'ny nahazo takolaka lasa botabota kely mihitsy ko. Humm! Ary sao dia mba bevoka kosa? Atra e! Tsy lasa za. Tsy lasa ahoana e? Ary izay marina no tsy tsikaritra fa ohatran'ny variana loatra. Andraso marina hoy anontaniana fa iny mantsy manaonao foana izay indraindray. Tsy mahay manisa daty. Zany ange isan'ny problème-ko eo amin'i Saholy ry mamy e! Tsy dia nahita fianarana izy fa raha kajy vola kosa tena kinga be. Atra! Humm! Dia tsy azoko mihitsy ianao ity ry Tiana ka! Humm! Zay aloha fa ndeha andeha e! Raha tonga eo zahay sy Ranja dia mba mody gaga sy faly zany mama. Zay an! Eish! Ah, mama marina. Dia inona ny vaovao ry mama? Mandrosoa aty an-trano e. Efa taty nga Tiana? Aa, efa ho herinandro ary izy izay tsy tatiako. Milaza handalo eo izy androany atoandro fa niantso ahy izy mantsy. Fa misy inona ry mama? Hono ary retsy. Hum. Bevoka nga ndry io? Aa, tsy fantatro. Ohatry, fa nga ndry ity dia tsy mba mahay manaraka daty mihitsy e! Ka tsy manisa fa i Tiana no mahalala ny tokony hoe. Loza koa izany. Fa misy inona? Mampitahotra koa izany fanontanian'i Mamy izany ka! Hum, idio io tsena io dia ndao tsika aloha any amin-dRasazy. Fa, fa ahoana? Ataovy izay asaiko ataon-dry raha te hilamina miaraka amin'ity ndry. Lava be ny mbola mety ho fanazavana fa izay asaiko ataon-dry atao dia lasa tsika. Andraso vetivety ary hiomana e! Aza ela ndry e! Fa misy inona ary? Aleo aloha arahana ny teniny fa matoa izy seriserina dia serina ohatran'io dia misy zavatra ao. Sady izy koa mba manampy ahy foana fa tsy ohatran'ny rafozan'ny olona sasany. Haingano ndry sao dia tsy tafaverina alohan'ny hahatongavan'i Tiana eo a! Zay vao ho loza ny hahazo an-dry. Tsy tiako ho fantany akory hoe efa niresaka tsika. Eny ry mama a! Efa vita fa aza matahotra. Mandeha moto tsika dia amin'izay vetivety. Dia izao no izy a! An? Hum! Tena bevoka mihitsy raha ny fahitako an-dry io e! Loza izany! Dia ahoana izany ny atao? Dry! Ka olona iray trano ato ve moa nareo tsy hitombo izany e! Fa tsy any mihitsy nenaha izao ny olako. Fa hoe inona ka? Mety ho avy eo Tiana hanontany an-dry lasa botabota kely sy malandilandy io. Dia f'angaha efa niresaka nareo? Raha ny fanombanako ny resaka nataony tamiko aloha dia asainy esorina ny zaza entin-dry raha vao fantany fa bevoky ndry. Ha! Dia mbola ho esorina foana ve? Loza koa izany. Efa nisy izany teo aloha raha azoko tsara. Fa hono hoa? Ahoana tompo? Oviana ny fadimbolan-dry izao no tonga farany? Ka efa elaela ihany fa tsy tadidiko ko. Hum. Ho any amin-dRasazy mihitsy aloha hanontany an'ity toe-batan-dry ity ka. Raha bevoky ndry an! Dia aza miteny amin'i Tiana mihitsy. Lazao azy fotsiny hoe vita tamin'ny herinandro tsy nandalovany taty ny fadim-bolan-dry. Azon-dry izany e? Ie, dia ahoana anefa raha tonga indray? Ee, tsy tonga intsony re tsy io ah! Efa azoko antoka fa bevoky ndry. Eny indray any ry mama. Ary efa mahay mitondra moto tsara kosa ndry ko. Ie, io tiana no nampianatra ahy ry mama. Ah, mitandrema tsara ihany na izany aza a. Aza mandeha mafy na dia hoe misy fahamaizana aza. Ny tampoka mantsy tsy mampilaza sady betsaka ity lozan'ny fifamoivoizana ity ka. Zany mihitsy. Ny ahy koa nge ny moto tsy nataoko hoe entina hihazakazahana fa fitaterana fotsiny e. Ny tena vehivavy rahateo koa tsy tokony hifaninana amin'ireny lehilahy ireny sao dia ahitana loza e. Marina izany ry mama. Fa azon-dry tsara ve aloha ny atao teo e? Aa. Raha vao fantatr'i Tiana fa bevoka mantsy ndry dia. Eny e, azoko izany e. Soa ihany aloha fa vitsy ny olona mankato amin'ny rasazy. Dia ahoana indray nefa ny atao raha aty amin'ny rasazy izy no manontany? Dia tena manao sain-jaza mihitsy ity ndry ity retsika. Amin'ny fomba ahoana no anontaniany an'izany aty amin'ny rasazy? Sa izy hanao hoe manahoana rasazy bevoka ve ny fijerinao an'i Saholy? Ary tsy hamoaka n'inon'inona momba an'izany koa rasazy e! Aa ka tsy izany ka! Matahotra sao dia vaky ny lainga ka izay indray ny hampiady anay eto. Humm! Izay asaiko ataon-dry fotsiny arahana dia milamina io. Anjarako indray ny mitady hevitra momba ny any amin'i Tiana. Ny zanak'ndry ny zafikeliko ary izay entin-dry ny taranako. Tena bevoka marina. Dia ahoana koa ary no hiveran'i mama fa hoe mety hanafenana an'izany ela be amin'i Tiana? Ny kiboko ary efa afaka refesina teo fa za mihitsy no tsy nahatsikaritra an'ilay izy. Za kosa aloha dia tsy hanaiky ny hanaovan'i Tiana amin'ny fombany teo aloha intsony e! Ny nikala ranja azy ireny nanaovany fety sy mariazy manetriketrika mihitsy ny kibony, koa ny ahy ny atao lasibatra lava izao, tena tsy lasa intsony ka! Nefa dia inona anefa ny ataoko? Chérie? Variana be ange izany malalako izany e! Oay! Enina koa manaitra ga! Fa inona no mahalasa saina anao eo? Aa, tsy mandeha mihitsy ny tsena dia zara raha misy olona mandalo. Hay ve? Angaha tsisy vola ny malalako? Shh! Fa taiza foana ialahy e? Ny olona ve rangaha nalahelo be ery? Dia ahoana? Idio ary ny tsena e! Tena loza koa ity ka! Gaga mihitsy angamba ny olona eto amin'ny manodidina hoe fa misy inona toa io fa mihidy indray. Chérie a! Oay! Fa misy inona e? Fa maninona lahy? Hum? Ka aleo aloha fa hidiako ary e! Aleo mitandrina ihany fa ho fantatr'ity ny eto ihany ny tetika dia ho tezitra amiko eo mama. Aza mikorapaka fa mitondra vola bobaka be dada. Ndry ange hoa ataoko sambatra mihitsy e! Zahay. Humm. Inona ary ny vaovao anao ty e? Tsy resaka be fa zany ny bôpy. Humm. Oh ry Tiana. Fa vola inona daholo ireto e? Miasa ange dada e! Ny antsasany ndreo fa ny antsasany omeko an'i Ranja. Tena tsy azoko mihitsy izany. Hita ndry, nisy bizina niarahanay sy dadan'i Ranja dia nataoko be hemotra kely e. Mbola madio ry malalako fa aza taitra ndry a! Dia atao inona daholo ireo? Ka tsy ho fantatr'i dadan'i Ranja izany hoe nakanao ny tombon'ny afera? Dia tsy hiresaka koa ve izy mianaka hozy ianao? Noteneniko izy hoe nahazoako dix millions isaky ny fiara ny vente. Dia 30 millions ny total-ny. Nefa soixante no tena total? Ary izy kinga raha vao resaka kajy vola a! Ein dia nomeko an'i Ranja ny 25 millions. Nomeko an'i mama ny 2 millions, nanaovako arrosage niaraka tamin'i maman sy papa an'i Ranja ny 1 million, dia mody nitazomiko ny sisa. Fa nendry izany a 30 millions tsy banka. Ahoana? Tena tia marina ny malalako sady tena fetsy mihitsy. Merci chérie a. Raha vao tsy naka teo aho dia tena silaka be hoe mbola misy aty amiko a. Dia prime ty zany reto? Atre, azonao ampitomboana ny entana atao tsena na koa hoe avy hatrany dia ampriminao any amin'ilay compte tahirinao. Tsy efa misimisy izay izy any? Ay, tiako anie ty malalako ty e. Zany. Aza matahotra ila fa ataoko tsara tantana ty letsy a. Efa vatsy akindrasa. Ie, hoe ahoana? Ohatran'ny lasa mazavazava be ho any endriky ndry e. Sao dia mba be voka ary ndry io? Dia maninona? Ny vola tsinona efa misiko. Aza miadaladala an! Tsy mbola fotoanan'izany izao. Iza koa ny haka taranaka amin'ny olona baty be ohatranao? Tsy. Ny anao izany tsy fotoana tsy fotoana izany foana. Tena marina mihitsy ny tenin'i mama ka. Tsy haka taranaka amiko mihitsy Tiana. Ataony filan-dratsy mahita fotsiny aho. Tsy mila taranaka amiko izy. Fa tsy lasa ho azy izany ry Saholy a! Be voka angaha? Ah ka! Ny règle-ko ary vao tapitra ao afakomaliko. Dia ahoana ry ty raha tiana? Niova mihitsy ny fiainan'ny lahy zany a. Milamina mihitsy e. Neny Saholy koa nga tsy hitan'lah? Dia mba ahoana aloha ny fiainanareo sy Ranja ao e an? Sakay be tsy miteny iny e. Izay hanaovako azy eo. Olo ty raha tiana? Hatramin'izao ve izany le ty dia tsy fantany mihitsy ny fisian'i Saholy a? Oadray. Elah ange tsy mino ahy hoe haiko ny mandamina an'io e. Jereo, ny vady ananako, ny sipa misy, ny zazakely efa an-dalana, ny vola tsy lany. Hum, tsara letsy izany rehefa milamina. Za io mety hiasa any Tamatave any lesy fa misy asa nanaovako demande zay any e. Aiza? Hum. Ery akama raha lasa any ialahy a. Ka mbola tsy nivaly f'efa miandry aloha zany sisa e. Ahoana? Hum, hirevy kely ve aloha isika? Zany ve l'ty dia anontaniana raha tiana? Ndao any amin'ny mahazatra ary e. Ok. Dia rahampitso vao mody e. Tsy azoko. Dia ahoana l'ty ny vadin'lah amin'izany a? Tsy dain elah e! Tsy maka lagy izany izy. Za aloha dia tena manaky an'lah ty e. Tsy miova mihitsy lesy elah raha tiana ka. Zay ange letsy ry Stéphane itenenako amin'lah hoe tsy mahalala mihitsy elah e! Ny fiainana l'ty tsy akana lagy izany a! Ze manirikiry tonga dia dinganina. Ok ary ko. Rehefa tsy misy olana lesy dia raikitra. Rahampitso mody izany ko. Oay! Bonjour Stéphane! Madame Ranja marina. Azafady fa saika tsy hitako. Ehe, madame ahoana koa ary? Ka tsy azoko atao hoe mademoiselle intsony tsinona ko. Ary ho aiza izy izany? Andeha hisakafo atoandro atsy amin'ny tsy resto kely itsy aho. Ahoana? Ampianao a? Ka za io ange. Fomba fanasana tokana nataoko anao nge hoe dia ho lavinao ve izany an? Tsy maninona ary e, andao. Hum, ndao ary. Hein? Mahazoa toerana ary e. Ie, misaotra. Hum, ato aho misakafo rehefa atoandro ohatr'izao. Célibat moa dia tsy mba manana mpikarakara sakafo e. Dia inona ary no tsy hanambadiana raha mahatsiaro irery e? Indrisy ry Ranja, fa lasa ny sasany daholo no tena tsarako. Aiza koa? Hum, marina izany ka. Ianao mihitsy ary no tsy mijery tsara raha izany ko. Azafady aloha e, soraty eto ny kaomandinao fa tiany ahy ity izao. Hum, za io angamba tsy hahinana be fa sao dia tsy misy asiako ny any an-trano intsony ko. Hay tokoa moa, fa Amin'ny firy tokoa nareo no misakafo atoandro e? Any ho any amin'ny iray sy sasany na amin'ny roa any ho any mihitsy. Maninona? Tsy efa levona ve ny ahy amin'izany e? Efa mitady goûter mihitsy aza. Maninona no taraiky be ohatr'izany nareo ka an? Ka ohatran'izany foana Tiana vao tonga dia tsy maintsy miandry azy aho vao afaka misakafo. Loza koa izany ka. Fa angaha lery moa miasa ka? Aa, mihodinkodina any izy fa tsy miasa ka. Ka maninona raha asainao mba tonga aloha izy e? Shh! Lasa ady be ange nenay ry Stéphane raha vao resahana momba ny fandaharam-potoanany izy e! Dia aleo arahana araka ny sitrapony. Nefa dia neveriko hoe milamina be ohatry ny rano any an'ony ny tokantranonareo ka. Ka raha vao miteny aho dia izao ratsiana ady izao foana no teneniny dia aleoko tsy miresaka betsaka. Tao izay izy lasa tsikaritra ohatry ny niova mihitsy. Fa niova ohatry ny ahoana ry Ranja a? Tsy haiko re a! Tsy haiko ny mamaritra azy mazava fa tsapako ohatry ny mangatsiatsiaka izany izy amiko. Misy olona miaraka aminy mihitsy angambany any. Tsy haiko, mbola tsy tratrako aloha e! Ka raha mbola tsy nikiafy mivantana anao izy dia aza mamaky ady e! Indraindray koa ange ny tombatombana no manimba ny fijerin'ny olona sasany e! Asa re a! Oh, hohano ny sakafonao sao dia mangatsiaka. Ah, mazotoa mama. Fa inona daholo izany lazain'i Laloza amin'Atambo izany ity Ratiana a? Afaka retsy ny zanak'i Ranja. Mbola any amin'ny hopitaly izy izao dia mbola tsy mahatsiaro tena. Grave koa letsy izany ko. Fa naninona lty a? Nianjera teo amin'ny tohatra izy fa malama ny kapany e. Hum, courage letsy fa mbola mitsabo ialahy izany izao a. Dia ataovy aloha izany izay hahasalaman'ny vadin'lah fa aza kivikivy be ohatran'io letsy a. Fa nga zany ihany e? Lty Ratiana, elah koa mampatahotra ahy ka, misy inona koa lty a? Ka nankany an-tranon'i Saholy aho dia tsy tao intsony izy. An? Nantsoiko tamin'ilay numéro-ny dia hoe efa natsahatra hono io laharana io. Tsy hita lesy izay nanjavonany e. Nanontaniako daholo ny olona teo amin'ny manodidina dia hoe namidiny hatramin'ny moto-ny hono. Hay ve? Fa nga tsy lasa any ambanivohitra izy ka? Any Farafangana ve? An? Za nga mbola nahita an-tany e! Fa nisy inona koa lesy e? Tena tsy haiko mihitsy e! Ary zay izany le izy hitako nitondra sakaosy be iny. Ny kibo amin'io efa tena lehibe ery nefa dia nafarany mafy aho tsy hiteniteny momba ny kibony amin'i Tiana. Ka mety efa ela angamba ry zareo izany no tsy nihaonako. Ary toa tsy miteny lahy? Ka tsy hitako lesy zo lazaina amin'izany a! Kivy tanteraka koa a! Tsy haiko hoe inona ny atao fa tena very tanteraka letsy a! Fa hono aloha lesy Ratiana, niady angaha letsy nareo a? Aa! Mifampiantso isan-kariva ary zaiko, tsy miteny amiko ze programany izy. Tsy azoko mihitsy e! Fa efa ela izany no tsy tany matoa nahavita ny tatitretana sy ny sisa izany izy e. Ka tsy efa ho roa volana teo eo ve izany tsy tany? Fa miantso sy mandefa vola foana aho. Ô leity Ratiana a! Tsy azoko ange lty izany e! Dia makaiza foana izany lah raha tsy any amin'i Ranja no tsy tany amin'i Saholy nefa tsy miasa ka an! Tsy tany amin'i Ranja hono e! Ka izay no fahazahoako ny resaka ialako. Hitan'lah? Misy sipa kely mpianatra izay any Ambohipo any. Mila fanampiana sy fanohanana izy fa sady lavitra havana no tena mba mianatra. Fa tsy ohatran'irony olona mandany fotoana irony fotsiny. Dia raha azoko ange izany dia variana tany lah. Hum, dia ahoana aloha ny ataoko e? Sao dia mba afaka manampy ahy hitady an'i Saholy elah? Fa ataon'lah inona intsony izy rehefa nahita vaovao elah eh? Ka misy vola nampirimiko any aminy. Alaiko ny vola fa tsy manaiky an'izany kosa ako. Fa nga vola be lesy izany? Ohatra. Manodidina ny 100 millions any ho any izany ny lasany any. Henon'lah tsara izany e? Tena volan'i Ranja daholo izany. Nefa dia sady alain'ilay Carla aty ny volany no mbola ampirafesiny double be izao koa izy. Hum. Efa ho dimy taona izao no nanjavonan'i Kala Saholy miaraka amin'ny zafikeliko. Dimy taona koa no niambenako ny toerana hivantanany rehefa tafaverina izy. Tsisy mantsy. Ny nantenaina tsy hita, ny an-tanana votsotra. Tena tsy hisy zafikely mihitsy ara izao no mitoika. Tsy fantatro mantsy na naterak'i Saoly ihany ny zanak'i Dina na ahoana. Tsy nahazahoana vaovao mihitsy mantsy izy fa dia lasa tsy niera. Ny zanak'i Ranja voalohany tsy azo fa nianjera izy. Za rahateo koa moa tsy nila an'iny zaza iny. Ary toa lasa saina be mama. Fa misy inona? Aa dray. Ilay kely ity koa manaitra. Hum? Manahoana ny marary? Efa azo lazaina hoe andalam-pahasitranana ry Neny a. Tsara izany. Efa le fitiliana iray farany sisa nandrasana dia mety hivoaka amin'izay izy. Fa mbola fitiliana inona foana koa izany e? Hum. Ry zareo amin'ny hopitaly eo koa nge vao tonga any ianao ka mahita an'ity rehetra tsy fahita ity ho lazaina e. Tsy azoko. Tch! Ka aretin-kibo no idirana ao hopitaly anaovan-dry zareo fitiliana hatramin'ny maso sy ny sofina ko. Mamy ty koa dia tena mahita ho lazaina. Ka izany no marina ko. Ka mety hoe anaovana fitiliana ny maso fa tsy mahay mijery sy mifantina ny anona dia makarary kibo ko. Ee, fandaniam-bola re ny betsaka e! Zay indray ny mama. Zany ko. Anjaran'ny dokotera ny mijery sy mikaroka an'izay hitany fa mety mahasoa ny marariny. Misy antony daholo ny analyse sy ny radio ampanaoviny. Na dia izay heverintsika ho jomovonto aza mety manaintaina. Asa! Volanareo koa moa no mialako. Fa i Rantsy ity efa hivoaka ny hopitaly ihany nefa mama tsy mbola niserana namangy tany na dia iray minitra aza. Mahamenatra be mihitsy. Tena tsy afenina akory ve ny fankahalanao azy? Aza ampidirina amin'izany resaka izany Rasera a! Za efa antitra ity indray no ataonao hanjokozoko ho any e! Mba misaina ry Tiana a! Impiry aho re no narary, tsy mba namangy tany amin'ny hopitaly ity ranjanao, tsy nitsidika na dia nihatsaravelatsihy aza. Fa antitra ahoana akory mama a! Zafikely iray manangasanga ko antitra antitra. Aa ajanony ahy izany resaka zafikely izany fa manafotoana ary lasa ianao mivoaka. Tsy misaina fa mitsontsona amin'ny tsy antony. Ohatra e! Fa inona koa ary no nahazo anareo tampoka teo? Aa lasa ianao a! Hum! Lasa koa aho izany fa rahampitso entiko hitsidika ny fahateranao ao ravinanto vavinao rehefa tafavoaka ny hopitaly e! Ah, efa ato ramose e. Manao ahoana ianao dokotera? Za aloha salama tsara fa ny mararintsika no efa nanao ahoana izay? Mbola matory. Ay, dia ity amiko ity ny valin'ny fitiliana natao e. Ay kosa? Hum. Dia nanao ahoana izy tao dokotera? Tsoriko aminao aloha fa somary hafahafa amiko ity valim-pitiliana ity a. Fa. Fa misy inona? Nareo milaza amiko fa tsy misy aretina mitaiza ny vadinao. Za mihitsy tompoko. Tsy misy fanafody hohaniny ankoatra ny fitsaboan-tena mitady zanaka. Ie, marina daholo izany fa. Ny mahagaga ahy anefa. Hoe ahoana dokotera? Dia tsy misy singa amin'ireo fanafody voalazanao ireo ato amin'ny rano nanaovany fitiliana. Maninona? Zavatra hafa mihitsy no hita ato. Sida ve? Aa! Fanafody hafa. Rongony? Fa inona daholo izany fanontanianao hafahafa izany? Ka ela be dokoterako. Azafady ary e. Tsara raha izy marary mihitsy no resahana an'ity valim-pitiliana ity. Ka andraso ary e. Ranja! Ranja! Ohatray, toa tairinao izy? Ka maika ako. Aa, fa misy inona? Misy ilan'ny dokoterantsika hono. Manao ahoana ianao madama? Efa salama ve? Ah, mbola reko manaintaina be ny lohaliko dokotera. Ah, normal izany fa. Ah, efa ao ny valin'ny analyse-ndry. Hay, dia nanao ahoana? Tena mahasadaikatra ahy izy ity. Fa ahoana e? Hum? Izao e, misy. Misy inona? Manao fanabeazana aizana angaha ianao madama? Ah, ahoana tsara ozy dokotera? Izay nge izao efa dimy taona nivadiana e! Efa nitady taranaka hatry ny ela izay. Taorianan'ilay zaza tsy azo voalohany iny dia tsy nisy intsony ka ahoana no nanao fanabeazana aizana ahoana aho? Marina mihitsy izany dokotera. Mandany vola etsy sy eroa zahay mitady taranaka. Tsy nivalianao ny fanontaniako teo. Eny ary e, tsy manao an'izany aho. Nefa dia misy an'io fanafody io ny rà-nao. Izay ny valin'ny fitiliana eto an-tanako. Aa, analyse mifandiso kosa izany e. Tena nihevitra an'izany eritreritrao izany mihitsy aho. Izay no nahatonga namerina ny analyse vaovao. Izay izany ilay rà nalaina indroa iny? Izay indrindra. Raha ny voalazanareo an, dia tsy manao fanabeazana aizana izy nefa dia io no hita tao dia voatery namerina indray izahay fa tsy hisian'ny fahadisoana. Dia ahoana izany Rantsa? Tsy haiko aloha e. Tsy haiko ahoana e? Anona miditra ny vavanao ve dia tsy hainao? Ka tsy hitako ange ho azy havaly an'izany e! Za koa aza mba gaga. Ka tadiavo ary ny valiny mazava dia ilazao aho rehefa vonona ny tsy handainga ianao. Tiana a! Eh! Fa ho aiza ianao? Tena miala tsiny indrindra aho madama fa io tsy mandainga izany io satria efa namerina indroa be izao. Tsy misy tsiny dokotera a! Inoako fa mbola hisy valiny ihany izany atsy ho atsy fa hatreto aloha izany dia tena mistery amiko mihitsy. Efa nanao ahoana ianao tato? Fa taiza ianao? Dry, fa ino no mampitomany an-dRanja e, an? Stéphane, mafy ny mahazo ahy. Aa, mitonia aloha ianao dia hazavao amiko e. Inona no nahatonga anao hitsoraka tao ambanin'ny fiarako dia inona koa no nahatonga an'i Tiana vadinao hifofo ny aiko ka an? Tena miala tsiny aminao aho. Nataoko daholo ny fomba hiresahana taminao. Na tamin'ny telefaonina izany, na message nampitondraiko olona sy ny sisa fa tsy hitako ianao. Fa resaka inona anefa izany ry Ranja an? Stéphane, ny sms nosoratako anao tsisy valiny. Ny appel-ko rehetra tsy noraisinao. Amiko ange efa mazava ny valin-teninao ry Ranja e! Eny e! Fa za ange niteny hoe mpinamana tsika e! Ka tsy mety amiko no namanao ry Ranja. Andray! Rehefa tsy tianao aho dia mialako. Zay. Ka sarotra amiko hoa ny zavatra mitranga. Namanao tiana vadiko nefa ianao mitory fitiavana amiko. Ka ianao ve mino fa mbola mpivady nareo tamin'ireny fotoana ireny ka? Eny e! Fa ahoana aloha e? Hum, tsy fotoana famohazana ny lasa intsony izao fa avelao any izany resaka izany e. Nefa dia mifofo ny ainao koa Tiana. Fa angaha tsy notantarainy anao ka? Aa! Hisy ange ny ampitso ilay valiny analyse farany nandrasana iny no hitako farany e! Fa analyse inona izany ka? Lava be izany fa efa ela izay no tsy nihaona. Dia tsy niantso koa ve? Eny ho'a. Ny ray sy reniko no naka tany amin'ny hopitaly fa izy tsy hita intsony. Nony tonga tao an-tranonay aho anefa dia taratasy sy entana vitsivitsy no niandry atao. Tena loza izany. Tsy mila vehivavy mpamitaka hono izy. Ozy le lehilahy tsy mpamitaka. Fa inona hono no tao amin'ilay analyse aloha e? Hein? Aa, fa taiza foana hoa aloha ianao? Nolazainy fa novonoiko fanahy iny ianao tamin'iny loza iny satria tsy nanaiky hiaraka amiko hono. Fa angaha noteneninao taminy ny resatsika ka? Hein? Aa, tsy nilaza an'izany aho. Ka voatery nifindra tany Toamasina ako. Sady nahita asa tany koa e. Izany hoe misy zavatra hovidiana fotsiny aty dia izay no niakarako sy nanararaotako hoe nitsidika anao e. Henoy ange ny zavatra nitranga e. Dia izany izany ny resaka ry Ranja. Mahagaga izany. Dia iza hono no niteny an'izany taminy ka? Izaho moa tsy nisalasala hoe ianao no niresaka taminy an'izany e. Ah! Sanatria kosa a! Ka tsy haiko intsony e! Na sangodiny misy sy ny tsy marina dia badinina tsy zatra e! Dia tezitra amiko izany Stéphane io? Nahoana moa? Za ange tsy afaky ny hanery ny safidinao e! Saingy ny nilazanao tamin'ny tiana ny resatsika no tena tsy azoazoko loatra e! Stéphane a! Tena miniana aminao aho fa tsy izaho aho no niteny an'izany taminy. Stéphane a! Mba fihino ahy azafady. Manao ahoana ianao dokotera? Manao ahoana ianao? Madame Ranja moa? Eny tompoko. Mahatadidy kosa kay ianao izany ko. Ka tsy izany fa tena cas miavaka ny anao ity dia nanintona ny saiko. Ka efa nanao ahoana izay ianao? Nanao contrôle? Ny lohalika efa sitrana fa ny momba ilay valin'ny fitiliana natao tamiko no tiako resahana amin'ny dokotera io. Hoe ahoana izay? Tsy izany dokotera fa te hanontany aho hoe mety misy hevitra ve ny hahalalana hoe fotoana ohatry ny ahoana ny hidiran'io fanafody io tao amiko? Tsindrona sa inona ilay izy? Tsy haiko e! Tsy mazava amiko hatramin'izao ka mitarika tsy fahitana toro ahy ilay iziko. Fa ianao angaha nisy fotoana ohatra hoe very saina na tsy nahatsiaro tena? Humm! Tena mahatsiaro saina foana aho ka! Ko ny tsy ho tsaroanao raha ohatra ka hoe misy manindrona ianao na koa hoe nisy nampihinana fanafody? Tena tsy haiko dokotera a! Tsy mazava amiko mihitsy hoe inona ary. Fa angaha mbola tsy milamina foana iny resaka iny? Eh! Lasa ange vadiko dokotera e! Ohatray! Vokatry ny valin'ny analyse iny ve? Ie, lazainy fa mpamitaka azy hono aho. Dia tena tsy azonao veroka mihitsy ve ny nahatonga an'io fanafody io tao anatin'ny rà anao e? Misy tery dokotera hatramin'izao aho. Inona avy ny fanafody hohaninao amin'izao? Reto ka, reto voasoratra anaty ordonnance reto ihany. Hum. Tsy mihinana tambavy? Hum. Ah! Tena adinoko mihitsy marina. Misy vitamine hohaniko isan'andro izay amin'ilay resaka maso. Hum. Inona ny anaran'io vitamine io? Tena tsy tadidiko toa ilay anarany dokotera a! Fa ny rafozako mantsy no mihinana azy io fa mahatsara maso hono e! Dia izy io izany no hohaniny dia zara gaga mihitsy fa lasa mahita vody fanjaitra izy amin'izao fotoana izao. Za koa mantsy ohatran'ny somary manana olana ara-pahitana izay indraindray. Na dia efa manao an'iny solomaso iny aza ve? Maninona raha manao contrôle maso e? Eny e! Tsy dia nisy olana firy ange za hatramin'ny nihinanako an'io vitamine io izay no nahatonga anah nihinana azy e! Fa andraso hanaraka ny teninao aho fa rehefa any an-trano aho dia ho lazaiko aminao ilay anarany. Efa nanontanianao tamin'ny mpitsabo masonao ve aloha io vitamine io? Izay indray aloha dokotera tena mbola tsy nanontaniako a! Fa ahoana mety misy olana ve? Mba azo lazainao amiko ve fomba nahazoanao an'io vitamine io tany amin'ny rafozanao? Eny ary e! Aleo fa lazaiko amin'ny dokotera. Mba atolory aty nge le vitamine ko ry Tiana a! Lasa any an-dakozia izy fa aiza no misy an'izany hangalako azy? Azafady retsy e! Ao anatin'le vata sarihana eo akaikin'ny télé eo. Andraso fa alaiko vetivety ary e! Ah! Dia iza amin'ireto boaty be dia be ireto moa izany no misy an'izany? Andraso ah! Hay mitovy daholo ary ireto fa izay mikoritsana amin'ireto izany no iziko. Fa mba inona koa ary ny hitehirizan'i mama boaty efa lany daty maro be dia be ireto ah! Izay no misy mikoritsana fa ohatry ny efa tokana angamba izy izany. Hitan-dry ve retsy? Efa ity boaty ity sisa no misy ao ka! Ohatry ny lany daholo ary ny sisako. Ee, mahatonga boaty maromaro indray aho rahampitso fa efa nanafatra tamin'iny toa anareo aho e! Tsy misy an'io mantsy aty Madagasikara. Hay! Fa vitamine inona ity ry mama? Ah, io manampy amin'ny masoko ko. Ndry tokoa ange tokony mihinana an'io tsy tapaka hanampy an-dry amin'ny fahasitranan'io taolan-dry io e! Izany ve hozy izy mama? Mba meo ahy raha mety mahazo mama fa za koa nge ohatry ny manana olana amin'ny maso izany e! Hum! Jeren-dry aho izao. Tsy marary maso intsony. Mahavita mampiditra fanjaitra mihitsy aho izao. Ha! Tsara kosa izany. Dia niverina tany aho ny ampitson'iny na ny afaka ampitso angamba tsy tsaroako loatra fa efa nisy boaty maromaro nomaniny tao sady nafaparany mafy aho hoe tsy mahazo tapahana na andro iray aza. Ka ho ento mankaty amiko ary hoe ilay trano sy ny pile ao anaty no ataontsika analyse e! Ouh oay! Tena efa lany mihitsy aza ilay izy raha tsy diso aho dokotera a! Fa nga ianao tsy afaka mangataka any aminy ka! Humm tsy hoe tsy. Asanao? Mety hanampy antsika hahalalana ny zavatra nitranga marina manko ny fakanao an'io fanafody io sy ny fitondranao azy aty amiko. Ka eny ary e, eny ary fa ho any aho e. Gasy Rakoto. Ndry, ka tsy Ranja ve ty tany mankaty an-trano ty? Hum! Fa hanao inona aty hono ikala tonako io? Ohatra ry Neny a! Mandrosoa resy fa tsy mihidy io a! Humm! Mody isak'hariva aty hono tena. Soa ihany aho fa tafaresaka tamin-dRapera mpivarotra enta-madinika vao nankaty. Mazoa toerana. Ie! Manahoana ny eny aty? Zao resy e! Kikisan'ny fahanteran'andro aman'alina ato e! Odry! Aiza koa izay antitra eo ary? Inona indray? Neny ary ohatran'ny tsy miova mihitsy ko. Aza mba mandainga retsy e! Ramatoa be tsara velatsihy. Heveriny fa tsy fantatro hoe mody aty ny zanany. Ee ka manahoana nareo any? Ny lohalika efa sitrana tsara fa ny zaza mbola tsy mety misy foana hatramin'izao. Zany? Raha tsy vitana mihitsy ary Neny a! Ilay nantenaina natelin'ny tany, natao kitapo nanohitra ny kibo nefa dia izao tsy nisy intsony. Fa zaza ahoana retsy e? Fa angaha moa ndry ity mbola mitady zaza foana? Hafahafa koa izany resaka izany. Mazava ho azy kosa e! Humm! Fa raha ny hevitr'i Neny ve tokony efa najanona ny fikarakarako vatana? Aa ka! Fa ahoana hono ny hevitr'i Tiana amin'izany ka? Misy raharaha tsy mazava amiko loatra ao. Nga hita ry Neny a! Mbola samy miala nenina aloha izay hatreto. Ny olana kely aminay fotsiny dia ity izy lasa miasa alina lava ity indraindray. Fa. Fa nga tsy fantatr'i Neny izany? Fa ahoana indray izany e? I. Izy koa moa tsy hita mihitsy fa any dia any ko. Ka hatramin'ny nivoahako ny hopitaly izay ange ry Neny nilaza efa nahita asa alina izy iny e! Hay kosa! Hum! Ka mba manahoana hono ny karama? Mbola andrana hono le asa dia mbola tsy mandray aloko. Hum! F'efa tsara kosa izany aloko. Fa maraina tontolo izy no eo an-trano matory sy maka aina fa vao harivariva ny andro dia lasa indray mamonjy an'le asany. Hay va re! Ie. Ie, ka inona ty aton-dian-dry aty amiko aloha e? Inoako mantsy fa tsy ny hitantara an'izay ah! Aa, tsy izany kosa e! Tsy izany ry Neny fa lany omaly ny vitamine-ko dia saika mba hangataka an'i Neny aho io raha mbola misy fa tsy fantatro koa ilay anarany dia tsy afaka nividy tany amin'ny farmasia aho. Humm, fa angaha re tsy io misy amin'ny farmasia aty ah? Hay tokoa moa! Ie, alefan'ny zobaviko avy any an-dafy izy io. Eh! Dia tsy misy intsony ve ao amin'i Neny ao? Tena nahatsara ahy mihitsy nefa ilay iziko. Mbola misy roa volana ao fa andraso fa hanafatra aho dia rehefa lany aho dia mandalova aty fa isaiko eo ny anjaran-dry. Hay! Mety izany ka. Ho any amin'ny toilette vetivety ary aloha ary fa ohatran'ny mitady hanodika izany kiboko izany. Ah, misy seau kely ao fanondrahana rano fa simba ilay fandefasana rano ao retsy e! Ieny ry Neny a! Za kosa aloha tsy hivoaka ato izany fa hanararaotra ny hijery ny efitr'i Tiana ka! Mahazo amiko ilay Carla iny raha tonga eo rahariva. Hay ka any amin'ny kalatonaka izy io dia lazainy fa mandeha mitady asa. Hum. Asa koa ato na mbola misy an'ilay vitamine na tsia. Soa ihany Ranja fa naka aty an-tsokosoko naka ny vitamine. Hum. Tonga ny mpiasa alina. Fa mpiasa alina ahoana? Zay indrindra. Mila fanazavana aminao aho. Ary dia ny marina havaly ahy mba tsy hitaran'ny resaka. Mankaiza ianao amin'ny atoandro? Fa inona no mahazo an'i mama ato e? Mitady asa ako. Humm, mitady asa sa mitady raharaha amiko? Fa ahoana e? Aza fahanan-dalitra ry Tiana a! Maninona? Tonga teo Ranja. Dia hitany tato ve Laura? Toa taitra ianao? Tsy teo Laura fa lasa nanatitra volan-jiro. Andriak'aky ô! Ranja? Mpanao inona taty? Tonga haka vitamine izy dia niresaka tamiko tato. Vaky batsilana daholo ny lainga tsara lahatra ao ka ahoana? Mbola handà ihany? Fa inona ny vitamine nasesika ho azy aty aminao hum? Tsy efa mazava tamin'i mama fa efa nisaraka izay? Tsy vitamine ny any anatin'ny boaty any e! Efa novaiko fanabeazana aizana. Maninona tsara hoe ry mama? Zany e! Efa nanazava taminao aho fa tsy mila taranaka avy amin'olona ohatr'ireny. Moa ve mba nasianao sira kely akory ny teniko an? Tsy nisisika ihany ianao nitondra azy taty an-trano? Ka tsy azoko e! Tena tsy azoko. Fa maninona an'i Neny Ranja? Aa, tantara lava be ny momba an'izany. Zao hoa efa samy vita ny aminareo. Aa. Raha tsy hoe mody samy vita angaha? Na ho lava na ho fohy tsy raharahako. Mila azavainao amiko ny tantara, inona ny ankahalanao an'i Ranja? Faly mihitsy izany ianao tamin'ny nahafaty ny zanakay voalohany? Tsotra. Ny reniben'i Ranja lasa adala. Ny neniny farany koa toa hoe marary saina. Ny dadan'i Ranja indray mpangoron-karena amin'ny alahelony madinika. Ny reniny mpampanjana-bola. Tsy mila zafikely taranaka adala sy fanetry ben'ny firenena mazava aminao. Raha ny adala no asian-dresaka ry mama dia ianao no voalohany a! Andray, ty vavanao. Ka aiza no misy reny mamosavy zanaka izany raha tsy ianao? Raha vory saina tsara ianao dia inoako fa tsy ho toy izao ny zavatra nitranga. Reny tsy mendrika raha ianao e! Maharikoriko ana ny mieritreritra ny zavatra ataonao aza. Tsy azoko. Tsy hainao io ihany moa nilaza tamiko fa mpamitaka Ranja a! Samy namitaka anao za zay roa vavy fa ny ahy fitaka hitsinjovako ny taranako ho vanona kokoa no nanaovako an'izany. Aa mahatsiravina ianao. Ny amin'inona? Raha ny resaka lainga indray, samy tompony tsia ka tsy misy atoro voanjo adina e! Ianao koa aza nilaza fa mitady asa nefa dia any amin'ny kiala dondrona iny no milafika. Lainga izany. Izany no izy e! Tena mitady asa manesy karazana orinasa alohan'ny hodiako fa tsy misy mandray mihitsy. Tsy hay intsony izay tena mandainga sy tena milaza ny marina e! Aza amenao tsiny aho fa fitiavako anao daholo no nanaovako an'ireny rehetra ireny. Tsa! Fitiavan-tena ny anao no tena marina e! Dia inona tsara izany no lazainy teo? Be dia be. Nankany amin'ny efitrano nga izy? Aa! Saika haka an'ilay akanjony mavokely tany izy fa izaho no nanira-tena naka an'ilay izy. Dia nolazainao taminy hoe vitamine inona ilay pilina omenao azy? Vitamine maso re e! Raha ny harena sy ny vola efa eo am-pelatanan'i Ranja, tsy hisy velively ny hangataka vitamine aty aminao fa dia efa miomàna ianao. Hum! Fa angaha moa ireny alefan'ny tantine-nareo ireny misy aty e? Fa angaha mbola misy foana ireny hatramin'izao ka? Ny boaty nisy azy no mbola misy ao, fa ny ao anatiny efa lany. Dia nisoloiko an'ilay fanabeazan'aizana ho an'i Kiala Ranja. He! Zay iray reraka aloha eto zay re fifamandrika ihany e! Tsa! Misy zavatra ketrehan'i Ranja matoa tonga teo izy. Tsara aminao kosa ilay akanjoko. Izany ve? Misaotra. Ny heveriko ho somary fohy nge izy ity amin'izao e. Tena mety tsara ka. Ao tsara akia. Fa hono ary Ranja a! Ahoana ihany aloha ny hevitrao le amin'le amin'ny herinandro e an? Andeha ka! Fa mbola miandry le valin'le analyse vita aho aloha a! Dia raha misy zavatra hita hoe hafahafa ao anatin'le vitamine hohaninao ary dia inona no ataonao ka? Mazava ho azy fa hotoriko izy mianaka. Izy mianaka? Izy mianaka? Ny tiany ange no tompon'antoka dia ny reniny mpiray tsikombakomba e! Sao dia mba tsy fantatr'i Lery marina ary ny ataon'ny reniny an? Tsy haiko aloha fa za mieritreritra hoe kopaka isasahana ny azy mianaka e! Fa. Nahoana ianao no ohatry ny matoky be an'izany ka? Satria efa nahazo vady vaovao sahady Tiana. Nefa dia vao iray volana izy no tsy nihaona tamiko. Ahoana? Zany hoa! Le za tany am zareo iny dia nakao am chambre ny ahy dia nahita fitaovam-behivavy maro tao. Dia ahoana no anaovanao fa hoe vady fa tsy fitaovan'ny vahiny na havany ka an? Za ange ry Stéphane mba mahalala ny setroka sy ny tomany ihany e! Dia raha hoe nahazo vady vaovao tokoa ary izy dia inona ny idiran'ny resaka poizina amin'izany ka? Tsy azoko mihitsy ange ry Ranja e! Satria nandrasana fotsiny ny nialako tao mba hampidirana an'ilay efa ela niandrasana tany amin'ny sisiny tany. Hum! Asa! Hum! Diniho ihany aloha izany ry Ranja a! Efa hevitra tapaka ny ahy. Mila manefa ny saziny izy mianaka. Hum, ary aza sendoatra be eo ndry e! Ka tsy tokony hiala maina amin'ny kitra nampitondrainy ahy ry zareo! Hum, aleo ovaina amin'izay izany resaka izany ka! Ah, samy mihitsy aloha ary atao e! Hum, nandalo teo tokoa nge Fidy e! An? Eny oa! Anadahinay ve? Ie. Fa nanao inona teo? Hum, mba niresadresaka izy ko. Dia ahoana hono lesy ny mba resany ka? Karakaro tsara hono ny anabaviny e. Ishii, aza be vazivazy hoa. Ka marina izany ry Ranja a! Fa nga fantany hoe miaraka tsika? Ie, noteneniko taminy ko. Oadray. A, andraso aloha fa iny tany mankaty iny Tiana. Dry, fa ho aiza ity ianao e a? Shh, andao hiala eto ka. Hum, tsisy miala eto izany tsika e. Calme fotsiny ry. Hum, fa ahoana izao? Mahazo toerana ianao? Misaotra tompoko. Ie, efa ety amiko ity ny valin'ny analyse natao tamin'ilay vitamine. Azafady, izy moa no iza raha tsy mahadiso? Ah, azafady dokotera, izy no Stéphane fofombadiko. Izy kosa no dokotera Hery no nanaraka ny toe-pahasalamako ry Stéphane. Fa angaha ohatray tsy ela za ko tia mitady hiteniteny foana zany. Ah ka tsy zany fa le pilule hohaninao an tsy vitamine akory fa fanabeazana aizana. An? Oadray! Dia ahoana izany dokotera? Ah dia miteraka nareo roa raha atsahatra ny fihinanana an'io pilule io? Ah eny e, tsy izany no tiako hanontaniana fa Misy taratasy azonao ampidirana fitoriana azy mianaka ve mikasika an'ilay hoe lazaina vitamine kanefa fanabeazana aizana? Ah, sarotra be izany. Ny pile no azonay lazaina sy anomezana taratasy fanamarinana anao fa tena fanabeazana aizana. Fa ny rano fiavin'ny pile kosa indray aloha tsy voaporofonay. Marina izany e. Hay ve dokotera e! Dia avela ho tsy ho voasazy ve izany ny diso nandritra ny dimy taona be izao? Zay angamba no azoko anampiana anareo an! Eny ary e! Mankasitraka indrindra re dokotera a! Fa zany hoe raha misy zavatra mbola azoko atao dia aza misalasala fa misokatra anareo foana ny varavarako. Eny ary e! Mankasitraka tompoko. Veloma nareo. Tsy efa ampy sazo an'i Tiana ve ny ratra be azony omaly iny e an? Tsy lasa. Fa ahoana ka? Resaka samy hafa izany. Ka izy teo nilaza hitory dia aseho azy ity valim-pitoriana ity dia samy afaka ko. Aa! Tsisy an'izany. Raharaha nilaina nenazy. Olona misakafo tsara anaty hotely ve no ilana ady? Ny sécurité no nandratra azy fa tsy za velively. Za aza mbola manomana tsara ny valifaty asetriko ny dimy taona nifihazako ranomaso sy nanamelohako tena hoe momba noho ny aminy. Eny e! Dia ahoana izany ny hevitrao ka? Ok aloha fa handinika tsara aho. Rantsa, Rantsa hoa. Inona ihany ny anao e? Mila miresaka aminao aho. Any amin'ny tribonaly mihaona ramose ah. Hatray, fa ianao manitsakitsaka ny tokantranontsika indray ve ny hitory? Inona? Fa tokantrano ahoana moa izany ramose? Nga tsy efa nalainao ny entanao rehetra dia nisolo vady ianao? Lava be izany fa mitonia aloha ianao. Momba anao sy Stéphane no tiako horesahana. Tsy misy resaka tokony hifanaovantsika ny aminay. Ary aza sakananao ny lalako fa mbola be dia be ny alehako. Ranja, mifona aminao ary aho e. Ok, voaray ny fifonanao fa veloma. Andray. Dia izany fotsiny ve? Fa tsy azoko aloha e! Inona izany no mbola andrasanao amiko? Ny hitanisako aminao ny dimy taona niaretako hirifiry ve an? Voavela ny helokao ary amin'ny ho avy aho aza manota intsony. Ampy sa inona koa? Ianao angaha mbola tezitra amiko e? An? Sanatria dia sanatria. Tezitra amin'ny tenako aho fa lany andro mihaino anao sy ny resakao tsy hihinanako hanina eto akory. Dia aza atao an'io moa e! Za ange tsy mahalala ny zavatra nitranga mihitsy e! Hey! Dia ok ary fa ampahafantariko anao dia henoy tsara ah! Tsy faka taranaka hono aho hozy izy ny reninao fa fakanareo mianakavy vola fotsiny. Dia nararaotina teo ny fahatsorako sy ny fitiavako. Tena mifona re fa tena tsy nety mihitsy ny natao mamy e! Azafady! Tsy azy irery ny fahadisoana. Efa henoko koa ny momba an'i Saoly efa mianaka sy ny vola nentiny nandositra. Fa efa mianaka ahoana? Hum? Dia tsy fantatrao koa izany hoe niteraka kambana telo mianadahy Saoly ary efa manana tokantrano finaritra? Ianao no tsy faka taranaka fa sady tsy nahavita niaro ny vady mariazinao no mbola tsy nahavita nitsinjo ny taranakao sy ny vady masay anao koa. Ranja, diso tokoa aho fa mifona aminao. Hono aho, mety ve raha raha ohatra hoe tsoahana ny fitoriana anay mianaka? Tia tena ianao e! Vita ny jaly dimy taona tamin'ny fanararaotana ahy dia hoe diso aho Ranja fa mifona azo omena sazy izay mianaka. Ary aza mikisikisina aminay sy faka taranaka fa mialà lavitra any e! Ranja, fa ho aiza ianao e? Ho any amin'ilay tena tia sy ny taranako aho. Veloma koa any amin'ny mamanareo any. Dia ahoana ilay teniko teo? Any amin'ny tribonaly ramose a! Herintaona sahady izay ny gidragidra niarahana tamin'izy mianaka iny ka. Eny lesy, vetivety marina ny fotoana e! Hum, ka izany mihitsy no nataoko hoe tsy hijanona mihitsy ny olana e. Nefa misy farany ny zavatra rehetra. Tena misaotra anao aloha ry Ranja. Olon-kendry tokoa ianao. Avelao ny ady ho an'Andriamanitra fa tsika hangina akia. Izany mihitsy lesy a! Tsy te hanisy fifaneraserana amin'ny olona ohatr'ireny intsony aho fa sady mandratra fo fotsiny. Neverinao ve fa hilamina iny resaka iny raha tsy nisy ny fanapahan-kevitra natsoaka ny fitoriana? Dia nanaiky mora foana koa moa ity nanao ny sonia ny divorce-ko. Ranja, misy zavatra nentiko ho anao. Ah, inona izany? Za ange gaga e, ohatran'ny tsy hitako tampoka teo ianao. Raha mendrika ny ho vadinao sy tianao ary araka hitety ny onjan'ny fiainana miaraka aminao aho dia raiso ity peratra ity. Oay, Stéphane, oay, tia anao aho. Efa taona maro no niandrasako an'izao ora mamy loatra izao ry Ranja. Aza matahotra ianao fa efa lasanao manontolo ny foko izao. Ka hono hoa, efa tokony hasiana dinika amin'izay nge ny momba ny raharahantsika e! Izany mihitsy ka! Sady nahita hevitra hafakely aho. Izany? Hoe ahoana akia? Henoy tsara ary e! Arahabaina Madame Ranja fa nahazo zazalahy tomaty tsara ianao. Misaotra indrindra re dokotera. Ka ahoana izao anton-dia e? An? Tsy efa milamina tsara ve ilay resaka indray maka iny? Eny e, milamina fa ity zaza ity manao mandoa mandoa izay dia izay no nankanesako aty amin'ny dokotera io. Aa, zaza to mahajary io ny fahitako azy ko. Hoe jerena ary e. Petrao etsy ambony fandriana etsy ary izy aloha. Hatry ny maraina ange izy izay sakafo tonga eo amin'ny vavoniny dia avoakany foana ry dokotera e. Ay e! Ity ny olana. Misy inona? Ah, migeja mafy loatra fotsiny ilay bandy nataonareo teo amin'ny kibony. Rariny raha tsy misy sakafo tafajanona ao amin'ny vavoniny ko. Tery ange e! Ay! Soa ihany dokotera, za efa tena natahotra mihitsy. Dia izay. Fa hono hoa raha tsy mahadiso. Mino anao aho dokotera. Ohatran'ny nahita olona mitovy amin'i Monsieur Tiana vadinao aho an! Misavoritaka sy maloto akanjo be izay izy dia saika hanontany aho fa tsy sahy. Nga tsy mampalahelo dokotera a! Izy mihitsy iny. Lasa nivarilavo tamin'ny toaka sy ny rongony izy dia lasa tsy tompon'ny tenany intsony izao. Miala tsiny aloha fa tena nahagaga mihitsy aloha ny nahita azy e! Saingy tao anaty fiara dia nataoko hoe olona mitovy ngamba. Humm! Atao ahoana fa samy manana ny safidiny ny olona tsirairay. Zay hono tsy faka-taranaka fa manana havana misy areti-tsaina dia izany no nahatonga an'ilay rafozako nanao ny fomba rehetra tsy hahazoako taranaka tamin'iny zanany iny. Humm! Loza! Kanjo dia ny taranany tokana indray no lasa adala, koa tsy nolazainy fa efa avy aminao koa? Asa re dokotera a! Na inona filazany na inona koa fanasoketana ataony ahy dia tsy ahoako izany. Za efa sambatra. Zay indrindra, ifalio ny eo am-pelatanana. Ary aza gejaina mafy intsony ny bandin'ny zazakely fa mankarary ny vavoniny e! Fa hono hoa e! Fa maninona izy io no asianareo bandy? Efa tsy dia mampiasa an'ireny intsony ange izao ny mpitaiza ankehitriny e! Ka misy heriny amfoatra hono izy dokotera dia asiana an'io mba tsy hitombo ilay izy a! Hay! Dia asio vola 50 manandrify an'ilay foatra. Efa misy io raha mahita dokotera. Mirary soa dia mampamangy any amin'ny ramose anao vaovao any. Mankasitraka re a! Tena tonga an'ilay hira hoe manary jokera ilay monsieur Diny ity. Raha mbola zara ho an'ny hafa. Tsy faka taranaka. Nosoratan-dRakemba. Nirina. Sinèse. Oloravaka. Nofy. Ary Vony. Ilaina zoto. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Miarify.